Ry malagasy mpiray tanindrazana, tompoko lahy sy tompoko vavy havana. Tonga tokoa itya ny andron'ny Pasika. Tsy dia araky ny napozin'ny be sy ny maro tokoa satria iza tokoa moa no nanampo fa ho tojo fahasairanana ara-pahasalamana tokoa izao tontolo izao, ary tsy afabela tamin'izany ihany koa ny tanindrazantsika iombonana i Madagasikara sy ny malagasy ampielezana amin'ny firenena maro, fa indrindrindrindra isika eto a Frantsa. Betsaka tokoa ny hetsika nomanin'ireo teratany malagasy maro ho an'ity Pasika 20 ity, kanefa tsy maintsy miara-miaika isika fa eny an'olombelona tokoa ny fikasana fa an'Andriamanitra ny fandarana ary ny fotoam-bita tsy mahaleo ny sampony. Noho izany toe-javatra rehetra izany, ny afatro dia ny firaritsoa araham-bavaka ho antsika mianakavy. Firenena tsy very mpitay tsy akory i Madagasikara, fa mbola mahatoky foana ny lay nahary izao tontolo izao, zay fototra ijoronin'ny satantsika ka mangataka foana isika hoe tahionao ro zanahary ity nosin-drazana ity, hoy ny hira-pirenentsika. Mbola eo ihany koa manarak' izany ny fitondram-panjakana isan'ambaratonga ny avy, manomboka amin'ny ray aman-dreny mpiay izay tarihin'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina ka soloko tena eto a Frantsa, ka hatramin'ireo tompon'andraikitra isan-tsokajiny mahatsapa manana didy eo amin'ny firenena, ary tsongaina amin'izany ireo tompon'andraikitra rehetra amin'ny sehatry ny fahasalamana, zay tsy mikely soroka manao ny ainy tsy ho zavatra manoloana ity ady lehibe iraisany izao tontolo izao ity. Ry malagasy mpiray tanindrazana, fahavalo hafa kely tsy hita maso nefa dia tena mahalavo tokoa no hiatrehantsika mianakavy, ka ilana ny fiarah-mientana sy ny fifanomezan-tanana ary firaisan-kininantsika mianakavy. Na eto Frantsa na any an-tanindrazana dia mitovy ihany ny fomba enti-miady amin'ity fahavalo ity, dia ny fanarahana tsakany sy andavany ireo fepetra fitandremana rehetra. Eny fa na dia midika ho famerana ny fivezivezentsika rehetra azy izany, mba hisoroana ihany koa amin'ny mety ho fivezivezen'ny aretina ka hifampitsinjovan'ny mpiarabelona tsirairay avy. Mitaky fifehezan-teny izany ary isaorako eto sady ny ezaka izay asehoan'ny tsirairay avy na eto Frantsa izany na any an-tanindrazana. Eny tsapantsika tsirairay avy fa arety mandoza ny tsy misangisangy ny Covid-19, ka na ny kely na ny lehibe dia mety ho voany avokoa. Eto aho dia miondrika mpanajana eo anoloan'ireo izay namoy ny ainy sahady, indrindra ny teto Frantsa, ary mamerina indray ny teny fiaraha-mioro tanteraka amin'ny fianakavian'izy ireo, ary koa fankahirezana sy fampiononana feno avy amin'ny fitondram-panjakana sy ny tenako manokana ary ny mpiara-miasa rehetra ato amin'ny Masoivo, ary koa avy amin'ireo teratany malagasy mierim-pahatrana eto Frantsa. 5 volana izay no nanolorako ny taratasy manendry ahy ho Masoivoan'ny Madagasikara tamin'ny filohan'ny Frantsay Emmanuel Macron. Maro miezaka sy ny asa efa natomboka tao anatin'izay fotoana fohy izay, toy ny fanarenana sy fanamboarana ny Masoivo, ny planina napetraka hanatsarana ny fifandraisana ireo zay rehetra manandraharaha ara-panjakana, eo ihany koa ny planina amin'ny fanatsarana ny fifandraisana sy ny fiarahamoniny samy malagasy eto amin'ny faritra hiadidinin'ny tenako. Nefa mbola maro ihany koa ny ezaka fanarenana miandry, ao ny fohy ezaka ary ao ihany koa ny lavitra ezaka, hitohy hatrany izany ezaka izany. Ny anaovana antsoavo amintsika mianakavy dia ny mba hifanometanana ka ny fampandrosona ny Madagasikara no tanjona tokana iombonana. Amin'izao fotoan-tsarotra izao aza dia efa tsapa sy hitan'ny maso sahady ny fandraisana andraikitry ny fikambanana maro isan-karazany, ary eto dia manolotra ny fisaorana ho azy ireo ny tenako noho ny fatsapan'izy ireo ny adidy efaina ho an'ny tanindrazana iombonana sy ho an'ireo mpiarabelona na eto Frantsa na any toerana.
alohan'ny amaranako dia tiako ny izarana aminareo ny roy ny fifandraisantsika am'izao fotoana iadina miaraka amin'n'ity lozatsy roa amantany ity izao ary amaly ny fanontanianareo izahay ary indrindra ihany koa manantena ny sosokevitrareo entina manatsara ny fifandraisantsika mianakavy farany eto am-pamaranana dia tsy hainy tsy araba ny rehetra am'izao andro ny pasoka izao ary koa ny irariana ny soa rehetra ho lavitry ny atambo ary indrindra mba samotahin'Andriamanitra isika mianakavy. Saotra tompoko lahy, makasitraka tompoko avy.